Fitaterana an-dranomamy sy an-dranomasina hieren-doza. Tandremo lahy fa tokana ny aina. Aza miandriaka raha ratsy ny andro, ataovy tomombana tsara ny fiomanana. Mitondrà sy manaova salotra aina, araho ny toromariky ny tompon'andraikitra. Hajao ireo fepetra momba ny fitaterana anaty rano. Ianareo mpanamory lakana sy vedette madinika misy motera, manaraha ny fiofanana natokana ho anareo any amin'ny masoivohon'ny APMF akaiky anareo indrindra. Raha misy ny tampoka na ny loza, ampandreneso ny APMF sy ny zandary ary ny manam-pahefana akaiky anao indrindra. Tranga tan-dranomasina dia nisy voakasika ny distrikan'i Ambilobe, dia nisy koa voakasika taty amin'ny distrikan'i Nosy Be, dia tonga izay ny niharan'ny vory vao nirahan'ny Andriamatoa Filoham-pirenena sy Andriamatoa Premier Ministre nivory nifandinika niaraka tamin'ny OMC nijery fomba rehetra ahafahana tsy hiverenana intsony ny tranga toy izao. Dia nampahafantatra koa ny fitaovana enti-manana sy ny paikady izay efa misy eto an-toerana fa nanome koa toromarika inona daholo zavatra hoe andrasana anatin'ny fe-potoana fohy dia fohy ahafahana hoe mahita ny lohandohany izay nikarakara sy nahatonga ny fahoriana tahaka izao. Ampahatsiahivina fa 21 no mpiray tanindrazana no niaina tanatin'ny fitsangan'ny fifamoivoizana an-dranomasina izao. Tao mijery ny fomba ahafahantsika manana manadihady sy manana ny information marim-pototra ahafahana mahita sy mi-traquer le olona tafiditra anatin'io zavatra nitranga zao. Anisan'ny jerena inona ny fomba tokoa hoe hitsorohana ny loza fifamoivoizana na an-tanety io fa indrindra indrindra an-dranomasina, dia misy fiaraha-miasa ny natao miaraka amin'ny mpiara-miombon'antoka rehetra rehetra eto an-toerana. Ampatsiahiviko dia hiderako manokana zareo eto Nosy Be satria nahitana ny fahombiazana ny fiaraha-miasa hatramin'izay amin'ny eo amin'ny polisim-pirenena io, miaraka amin'ny gendarmerie io, miaraka amin'ny zareo amin'ny fadintseranana io, miaraka amin'ny APMF, fa indrindra indrindra izay tarihan'i Andriamatoa zareo rahalahy, zareo rahalahy isany i préfet sy ny maire zany. Nahitana fahombiazana satria efa nihena ny trafic na volamena io na resaka harena an-kibon'ny tany io na ny resaka drogue, dia izay nahatonga ny hoe nisintaka amin'ny Antanibe le zavatra niseho teo fa indrindra indrindra mbola tokony miady amin'ny fisiofanenana an-tsokotsoko tsika, dia izay ny antony nahatongavanay eto, dia namehy toromarika araka ny notenenina hoe rehefa misy ho tratra dia ho saziana mafy dia mafy, ampisehoana fa tany tan-dalàna izy ity dia misy lalàna tsy maintsy ampiharina sy maintsy. arahana izany. Dia enga anie hoe anatin'ny fe-potoana hoe nomena, anatin'ny fe-potoana dia fohy dia fohy ahitana ny vokatra. Araka ny teneniko anareo teo, ny fiaraha-miasa izany amin'ny zareo amin'ny foloalindahy, amin'ny marine sy zareo ny fadintseranana, amin'ny la douane, dia ireo namonjy an'le le fahoriana tany zareo nahatonga ny faty izay hita, dia nitondra ireo tratran'ny fahavoazana ireo, dia raha tsy nisy an'ireo dia ny fianakaviana tsy afaka nanao ny deuil zany. Dia tsy nety raha ohatra ka mandalo taty Nosy Be, dia nisaotra anjareo, nakahery anjareo, satria reo manao ny aina sy ho zavatra rehefa misy tranga tahaka izao miseho. Za zany tia hanentana antsika ary manamafy ny tenin'i Monsieur le Ministre teo, aza avelantsika ho lôso foana ainin'olo aby regny, matoa olo rô lôso tany, matoa olo rô rendriky, misy olo koa nampirisika irô, fa irô tsy andeha araiky karaha io, et impossible zegny hoe efa plus de 48 heures tranga karaha regny mitranga, misy impact be, que ce soit politique, social, amy lafiny maro. Atsika zao io mbala tsy hita trace ny olona havandoza, ary zegny no tiako hamafisiny zegny hoe amin'ny tranga karaha iny zay mety hisy impact amin'ny masotsika Madagasikara, fa indrindrandrindra antsika faritra avaratra, satria n'inon'ino ezaka nataontsika misy tranga iny, ary matetika amin'ny raha karaha io, tranga karaha io no hitan'olo ary voizin'olo. Ke ny ezaka jiaby efa nataontsika hatramin'izay ve tsara hamafisiny, mais surtout obligation de résultat rapide en peu de temps. Il faut qu'on sache, il faut qu'on voit azovy ny olo voabeloy anatin'ny rano. Zay ny andraikitritsika maventy dia maventy, ary zegny nahatonga anay nandeha taty koa nanamafy, satria koragna zegny efa natao tambilobe tao, monsieur le Premier ministre nitariky fivoriana miaraka amin'ny tompon'andraiki-panjakana, manam-pahefana, ny olom-boafidy any an-toerana, nandefa toromarika mahakasika izegny zay mba ampitaina monsieur le ministre tamintsika ty io zegny zay mba lamafisinay reto, mila mahita résultat en peu de temps. Tsy bory nandefasana zay ty, misy antony. Za boka Ambilobe, le Premier ministre vient d'Ambilobe, nefa le zavatra niseho aux environs d'Ambilobe. Mis'adresse manokana amin'ny force de sécurité za, FDS. Maro zavatra nampiteneniny Premier ministre omaly, za tsy hiditra lavabe fa ny angatako tsotra fotsiny: résultat en très très peu de temps. Herinandro nomeny fa mikonto fa mialy ny andro araiky maly, on a plus que 6 jours. D'ici là mila mamoaka valy résultat mahafa-potsiny, ary io tsy hoe tsy mety ny natao ke sazena raha mety ny natao. Le ministre teo teny hoe misy mba ny sofo ambadika, donc zany zavatra mily a mahafinaritra ny fomba fiasanareo eto Nosy Be, miara-miasa ny foloalindahy, police pionnier, ny FDS, c'est déjà une bonne chose, mais il faut pas que ça s'arrête là. Résultat eo zay fotsiny ny angatana aminareo, ary aingana de aingana. Fitaterana an-dranomamy sy an-dranomasina ieren-doza. Tandremo lahy fa tokana ny aina. Aza miandriaka raha ratsy ny andro, ataovy tomombana tsara ny fiomanana. Mitondrà sy manaova salotra aina, araho ny toromariky ny tompon'andraikitra. Hajao ireo fepetra momba ny fitaterana anaty rano. Ianareo mpanamory lakana sy vedette madinika misy motera, manaraha ny fiofanana natokana ho anareo any amin'ny masoivohon'ny APMF akaiky anareo indrindra. Raha misy ny tampoka na ny loza, ampandreneso ny APMF sy ny zandary ary ny manam-pahefana akaiky anao indrindra.